KBOUSSA! Malaza ho azy e, ianao mahita anazy iny De tena tsisy tsony ve hoe lay fitiavanao? Sa efa lany daty mila pejy vaovao? Anontanio anazy e, ianao mba namany ihany e. Za fitia mahantra ve de mora nosoloina? Za vola no mibaiko fa ny fotsy mba nihainoana. Fa zao mantsy tantara kely ty, mifankatia zay roa, izy hono tia anah de za tia anazy koa. Tampotampoka eo nefa lasa izy nandeha, nantsoiko hoe miverena izy mody tsy nandre, satria ny hoavinay hono tsy de mankaiza loatra, de aleony tany an-kafa ny namerina namboatra. Marary ihany ny fo fa leo atrehana ny anio, raha hitanao izy anontanio hoe efa niova ve izy any anontanio, de lazao izy fitiavana tsy atao ohatran'io, efa niova ve izy any anontanio, fa fitiavana tsy atao ohatran'io, mba efa niova ve izy any anontanio, de lazao izy fitiavana tsy atao ohatran'io, efa niova ve izy any anontanio, anontanio, anontanio ô. De mba teneno anazy e, izy lasa nandao ahy iny, fa izahay roa ihany nge ny tompon'ny safidy, tsisy olona afaka hibaiko hanery sy mandidy, de mba kôzy ho anazy e, hoe aza atao an'io e, fiainantsika roa tsy idiran'ny fianakaviany, fitiavana tsy misy resaka finoana sy fiaviana, fa zao mantsy zahay le nihaona farany tamin'ny herin'ny androany, nilaza izy hoe hisaraka sady nitomany satria hono tsy manaiky ny fianakams zareo, de le fitiavanay zany notapahany eo no eo satria ve tsy tian'i dada nenitoa de dadatoa, fa nga moa ny fitia tsy hoe safidin'olon-droa, marary ihany ny fo azafady mba kôzio raha hitanao izy anontanio hoe efa niova ve izy any anontanio, de lazao izy fitiavana tsy atao ohatran'io, efa niova ve izy any anontanio, fa fitiavana tsy atao ohatran'io, mba efa niova ve izy any anontanio, de lazao izy fitiavana tsy atao ohatran'io, efa niova ve izy any anontanio, anontanio, anontanio hoe efa niova ve izy any anontanio, de lazao izy fitiavana tsy atao ohatran'io, efa niova ve izy any anontanio, fa fitiavana tsy atao ohatran'io, mba efa niova ve izy any anontanio, de lazao izy fitiavana tsy atao ohatran'io, efa niova ve izy any anontanio, anontanio, anontanio. Fitiavana tsy atao ohatran'io, raha hitanao izy anontanio e, ah, fitiavana tsy atao ohatran'io.